Coucou daholo ny zanak'i Gasikara ô! Tsouk tsouk! Vaovao tsara be no omenareo androany, dia ny vehivavy no ampianarina hoe atao ahoana izany ny mifanoroka amin-dramose. Efa nisy video nataoko tany aloha tany ilay mifanoroka fa mba omena teknika vaovao izany ianareo. Ity ramose ity. Izay. Amin'ny ankapobeny mandritra ny lely, ilaina foana ndry kala puce kely izany ilay somary mba degadegana, jejojejo, môlamôla, mazoto tsara ao anatin'ireny satria izay matetika no ankafizin'ny lehilahy. Ity ramose ity rehefa hanoroka izany isika dia matetika foana ny lela no ampiasaina ary ny molotra. Lela izany tena miasa. Ampiasaina ihany koa ny nify fa ny lela no ampiasaina. Dia ohatry ny ahoana no anaovana anazy? Ity lela ity tsara atao hoe izay izany aloha. Ampakarina dia ampidinina. Ampakarina e! Izay ilay izy izany. Ohatra hoe ity izany izao ramose dia miakatra molotr'i ramose. Atao ohatr'izay izany ilay izy. Amin'ny ny atao manaraka ihany koa dia atao mihodinkodina ny lela. Miakatra ambony, ohatran'ny hoe lasa manao manao tandrimo izany ry miakatra, midina. Miakatra ambony ohatr'izay ilay izy. Tsy eto amin'ilay mifanoroka ihany no tiako lazaina fa rehefa hanoroka an-dramose dia afaka orohana miadana daholo ny vatana rehetrarehetra. Inona koa no afaka ampiasaina? Ity ambany lela ity. Ny antony mahatsara an'io dia somary malefaka kokoa ity ambany lela mihoatra ny eo ambony lela. Nareo ve tsy mahita an'izany? Ilay eto ambony izao jereo somary marokoroko fa ilay eto ambany lela somary malefaka. Afaka ampiasaina koa io rehefa mifanoroka amin'ny ramose. Eto amin'ny elakelan-tanana eto. Hitanareo ity tanana anankiroa ity? Eto amin'ity tanana anankiroa ity, afaka ampandalovina eo ilay lelan-dry. Ity ambany lela ity, atao an'izay. Atao ambany lela. Ireto raha tsy tanana anankiroa ireto. Ankafizin'ny lehilahy rehefa rehefa hoe hanoroka, rehefa ao anatin'ny fientanana izany dia mba atao ilay miadakadana, mifampijery ianareo roa dia ilaina foana hoa ilay mifampibitsibitsika, mifampiresaka, ty lehilahy ve izany izany, tsara be ve izany piso, ahoana izany tokony atao, sao dia mba mafimafy, ataovy moramora ka, hay ataovy manisisisika tsara akia. Izay ilay ilaina mandritra ny lela fa tsy dia miandry fotsiny eo mijery eo, tsisy tsisy fy azo. Izay, hitanareo? Ity elanelan'ny tanana ity dia eto ny elanelan'ny tanana eto. Ireto izany. Matoa lehilahy izay rehefa manao ohatr'izao dia misy dikany iny. Izay no dikan'ilay mizesitezitra ohatr'izao. Manaraka ihany koa, eo amin'ny sofina. Mitovy ny vehivavy ihany. Ity sofina ity, ity ravin-tsofina ity. Mangoritsina. Amin'ny vatantsika rehetra izany ohatr'izay daholo na vehivavy na lehilahy, izay daholo. Ho an-dry izany ikala piso kely, sikiro tsara koa ilay tain-tsofina be an'ialahy. Mila madio be mihitsy hoa rehefa hoe alohan'ny hilela izany fa tsy malotoloto ny tseroka mandeha, volony mandeha, fomba ahoana moa fofon-tsigara lisa mba esory amin'izay hoa lisa makandoha be na ny hanoroka an'ialahy ary lasa ratsy be mihitsy satria maimbo ny sigara ny vavan'ialahy. Dia eto amin'ny sofina, tandremo ity ravin-tsofina rehetrarehetra ity, ampandalovina an'iny ny lela dia somary ahodikodina ato anatin'ny ao anatin'ny sofina ao ny lelan-dry. Tian'ny lehilahy koa amin'izay. Jerevo indry fa indry izao miakatra miakatra any ambony any dia noho indry nge tsy maintsy hifanakaiky eto amin'ny lohan-dramose eto e. Jereo fa tsara izay. Ny noho indry mipetraka eto amin'ny lohany dia indry manoroka manodidina ny ravin-tsofina iny. Eto ihany koa hitanareo ity ny elanelan-tenda eto. Eto ka hatreto. Ramose izao sendra hoe miondrika ohatr'izao dia indry izany eo anelanelany eo manoroka tsimoramora. Dia ilay izay lazaiko izay hoe ny lela no ampiasaina na atao mihodinkodina na ampakarina sy ampidinina ohatran'izao. Dia hitan-dry ilay rehefa ilay eto amin'ny sofina eto ndry dia mba ampiana feo kely. Miaina izany, miaina. Ohatran'ny hoe miaina ndry. Dia mankafy. Resaho by tsimoramora ramose hoe tian'elah ve izany an, ohatran'ny ahoana indray no tokony hatao an, sao dia tokony mba tian'lah atao mafimafy. Fa mifampiresaka moramora ohatr'izay nareo roa. Manaraka indray dia hitanareo ity eto amin'ny molotra ambony ity? Eto amin'ity ilay mikilepaka kely ity izany. Eto amin'ity mikilepaka kely ity. Rehefa hanoroka an-dramose izany nareo, tsy maintsy hoe hifanakaiky eo nareo roa. Tsy maintsy hitambatra ny molotra anankiroa, dia somary ampandalovy kely eo ny molotra ndry, araikitra kely eo, ampandalovina kely amin'iny ambony iny. Mandalo kely ohatr'izay izany. Mandalo kely miakatra amin'iny. Somary mihataka kely ndry avy eo. Eto amin'ilay molotra ambany indray dia ity ilay ampiasana ny nify. Ilay molotra ambany somary kakerina kely. Ity ilay molotra ambany kakerina kely. Dia taritina hiala avy eo. Taritina tsimoramora. Azonareo ve? Somary taritina kely moramora. Dia manantona sady taritina, dia manantona sady taritina. Jereo tsara fa ndry izao ilay mitarika anazy iny dia ramose tsy maintsy manaraka an-dry. Dia indry ilay manantona anazy iny dia tsy maintsy hifampitambatra eo ianareo roa. Dia ohatr'izay ilay izy. Hitanareo izay? Manaraka. Ho an-dry ilay rehefa ilay hoe avy manolo-ketra mitety ndry dia tsy maintsy somary hidina koa ndry manantona eto amin'ny nonon-dramose ilay somary fisapisaka iny, milalilalao kely eto amin'ny lohan'olona eto koa ny lela no lazaiko an, ny lela mantsy no ampiasaina dia tsy reraka amin'ny teny hoe somary ahodikodina kely ny lela na atao miakatra midina na koa atao hoe hum hum. Hitanareo izay? Dia eto ambanin'ny kibo mitovy ny an'ny vehivavy, eo ihany koa somary atao miadakadana moramora indry rehefa mandalo eo. Ny lelan-dry izany no tiako lazaina. Ary tsy reraka ny manao hoe mila madio tsara. Dia hitanareo eto ambany helika, ho an'ny lehilahy aloha, tsisy oroka mifofo kelikely kosa eo raha ohatra maimbo helika be lahy sady feno volo. Alao tsara ilay izy aloha. Dia ho an'ny vehivavy ihany koa, tsara ihany koa raha ohatra hoe hitandrify madio tsara ny heliky ramose dia afaka manoroka moramora ny eo ambany heliky ndry. Dia ohatr'izay ihany ilay atao, somary ahodina atao mihodinkodina moramora na atao miakatra midina ny milelaka anazy. Eto amin'ny elakela-pe, ity elakela-pe ity ihany koa dia ankafizin'ny lehilahy izay. Somary manatokatona eto ambanin'ny bonga eto ndry. Dia ohatr'izay foana manao anazy, somary ahodikodina dia ampakarina dia ampidinina, ampakarina ampidinina ohatran'izay ilay izy. Mandritra izay fotoana izay dia ilaina foana hoe mibitsimbitsika, tsy reraka foana miteny mifampibitsibitsika lava nify hoe hay ity lehilahy ve izany sao dia mba tokony ampakarina indray, sao dia mba ampidinina indray, sao dia mba atao moramora indray, ataovy mafimafy ka, hay tsy tiako be akia izany piso a! Dia arakarak'izay. Tsy ratsy ange izany ry zareo e! Natao hifameno hifankatia ohatr'izay ny anankiroa. Ary tsy reraka no miteny fa mila madio ianareo roa. Dia izay. Laniko ny molotra. Le inona moa? Poivron menamena ohatr'izao a, lafo be. Tapitra ny resaka. Mankasitraka ô.